Angie Bettelman, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Du jamais vu chez Batimax. Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tout le magasin et 20% sur tous les carreaux. Batimax, la qualité au meilleur prix. Luciano ni fampalalam Vaovao. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, isacham Telsulu arrive. Luciano ni fampalalam Vaovao. Nampidiny fiadidinan'ny Repoblika hatramin'ny 50 ny vola ampiasain'ny CENI anatanterahana fividianana. Voapirofo zao fa tsy mahaleo tena ny CENI ireo mpanao politika fa baikony ny fahefana mpanatanteraka. Miditra amin'ny andro faharoa ny asambomera mahakasika ny fanavaozan'ilay fehezan-dalàna ifehezana ny arenaka ibony tany. Mihamafana ny adievitra mandritra io ary maro ireo teboka avy amin'ny fanjakana takin'ny solom-bavam-bahoaka ny anitsiana azy. Sehatra maro antoko ny fampandehanana ny toe-karena eto Madagasikara no sahirana amin'izao fotoana. Hoy ny masovoan'ny vondrona Eoropeanina, trango izay mila ny fandraisana andraikitra ny mpitondra fanjakana raha tiana nisiny ny fampandrosoana. Avo efatreno no ny tokony ho zaka ny gadra ao amin'ny fonjanam-batondra zaka amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny olana amin'ny fodi-dravitr'asa, manano sarotra ny fisitrahana rano fisotro madio ao an-toerany. Anvelany mandidina ny 7 hetsy hatreto ireo mponina nitsoaka ny fonenany ao Soudan noho ny fisian'ny ady. Maro amin'ireo hopitaly ao an-drenivohitra ihany koa no efa tsy miasa intsony. Miantsy prian'izay. Talata fasivy ny volana May taona 2024 ampifaliana trano tomboky lasy tomboky vavy no hitsidihany indray. Tokantrano amin'ity ala ity tonga soa atao anaty fotoana ny fampalalam-baovao atenina ny araba ary manasanao ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Avy hatrany dia fiomanana amin'ny fividianana no ndeha anokafantsika ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity. Nampidiny ny fiadidinan'ny Repoblika hatramin'ny 50% ny vola ampiasain'ny CENI anatanterahana ny fividianana. Eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana izao, voapirofo izao fa tsy mahaleo tena ny CENI ireo mpanao politika samihafa fa baikony ny fahefana mpanatanteraka. Mampiayay ihany koa ny fahafahana manatontosa fividianana araka ny tokony ho izy raha izao trango izao. Raha ny zay afiana ny vola izay no tarafina ao anatin'izay onona saina. Raha telo amby 700 miliara ariary no nambaran'ny CENI fa tetibola anatanterahana ny fividianana filoham-pirenena fiodinana voalohany sy faharoa na ina ny fiadinan'ny Repoblika izany ka lasa 70 miliara ariary araka ny taratasina lefa ny teo anivon'ny présidence ho an'ny vondrona iraisam-pirenena. Nidina hatrany amin'ny 50% ny tetibola ary isy fitaovam-panjakana ho ampiasaina antony fianana io ny teo anivon'ny CENI fa napakevitra izay nivoaka taorian'ny feonan'ny teknisiana avy amin'ity vaomera ity sy ny fanjakana. Misy amin'le asa izay voasorotra ao anatin'ny dingana anatanterahana amin'ny fividianana izay miaraka amin'ny sorabola dia misy andraikitra izay mety mifampizarana ohatra raha isy fitsinjarana le fitaomana an'ireo entana koa tsinjaraina any amin'ny faritra sy any amin'ny distrika tonga avy amin'ny fokotany dia ny sorabola ny samy faritan'ny CENI ohatra atao ary isan'ny mavesatra izay ao anatin'le tetibola rehefa niady hevitra nefa ny teknisiana dia nisosokevitra avy amin'ny fitondram-panjakana hoe ny fiaramanidina helikoptera ny tafika izay vao mividin'ny fitondram-panjakana no anatanteraka an'izay asa izay dia efa niaina be zany efa tsy misoratra any anatin'ny sorabolan'ny CENI intsony zany dia eo koa misy lafin-javatra fitaovana vitsivitsy sasasasany nahitana hoe reto zao ny fomba anaovana azy, zao ny fomba anao dia misy fienana. Any amin'ny resaka sensibilisation koa, tsy hoe nasorona tamin'ny CENI le izy na mitazomy CENI fa misy une partie lehibe fa ifanomezan-tanana amin'ny mpiara-miambon'antoka, tsisy fiakinan-doha na fanelingelenana amin'ny fahaleovantena mihitsy zany. Ny antenimera no anapaka na hitondra fanitsina amin'ny tetibola voalazy io raha ny fanazavana hatrany izay andrasana mandritra ity fivirina raha-potoana voalohany ity. Atreto
tsy misy na tsy ampy ny mangarahara amin'izay fitantanam-bola eo anivony seny izay raha tsy ilaza fa tsy ny hoe efa azo avokoa hoe ny vola 570 miliara ariary voarakitra tao anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024. Inona avy no nampiasana azy ary manao ahoana ny vola eo am-pelatanan'ny seny ankehitriny? Tsy fampino entomanana ve no nahatonga ny tsy fahafahan'ireo agent recenseur nampiasa ny tablette izay nolazaina fa misy 5,000 sy ny maro hafa. Atreto fanontaniana maro no iandrasam-baliny avy amin'ny seny ny fangararan'ny vaomera maleotena misana ny fifidianana izay takina ahafahan'ny olom-pirenena mahatoky ny fomba fiasany sy izay ho voka-pifidianana avoaka ny rahampitso. Manoloana ity elanelana goavana eo amin'ny volana ambarany seny sy nilazainy ny fiadinan'ny repoblika ity, sary roa no mety iseho hoy ny teo anivony antoko tsara tafina. Na ny gonflemana devine seny dia hitany tena amin'ny présidence hoe nanao vérification izy dia hoe tsy mety io fa ambanimbany io dia eo ampanareo mety misy izay. Faharoin'izay manaraka an'izay indray dia hoe mety mieritreritra koa ny présidence hoe mba miafianareo miafianareo fa maro loatra zany zavatra tadiavinareo zany dia fa kosa sao dia sy avy tany élection le 70 milliards fa le 143 milliards iny chiffre nomeny seny io ihany naran'ny Union européenne dia sao dia tsy ampy zay dia lasa fikarakarany tandrametaka fotsiny ny élection ataosika. Azo lazaina fa efa tara ny fanomanana fa ihany koa manaprofo ny tsy fisinana ny tsy fampin'ny fahavononan'ny fanjakana anatanteraka fifidianana ny fiandrasana fotoana farany tahaka izao vao midinika izay hoentomanana enim-bolana mialohan'ny fifidianana ho iatrany ireo mpanao politika. Mazava androany ny tsy fisin'ny fahaleovantenan'ny seny hoy ireo solombavambahoaka avy amin'ny antokotiko Madagasikara. Tsy manana fahaleovantena tsy mahaleotena io seny io fa raha tena mahaleotena sy maty anina io efa talohan'ny LFI tamin'ny taona lasa dia efa fantatra ny tena budget ilaina amin'ny fifidianana rehetra hitranga amin'ny titonty ny resahako ny zavatra rehetrarehetra ataon'ny seny na fanapaha-kevitra raisin'ny seny dia hita taratra fa miainga avy any amin'ny fitondram-panjakana zay le mahatonga le fanahina hoe tena isy fifidianana avy amin'ity sa tsy tena isy dia na ilay vaomiera lazaina fa mahaleotena raha tsy mahavaly an'izay dia gaga ve tsika raha ohatra hoe mivoaka ny feo hoe ny any amin'ny fiadidinan'ny repoblika indray mamaritra ny teti-bola ny fifidianana fa zay mihitsy le fomba fiasa ary zay le efa nyteneninay hoe endrika jadona amin'ny fitantanana ny firenena fa any amin'ny fiadidinan'ny repoblika daholo miainga amin'ny fanapaha-kevitra rehetrarehetra. Raha nanolotra ny reny ny seny dia mino zahay fa efa nisy ny atao hoe étude sy ny fanadiadiana sy izay kajy nataony tany ambadika tany miseho mahay daholo mijabaka amin'ny andraikitra zay tsy azy lay fitondram-panjakana mpanatanteraka tsy mahaleo tena velively lay senia aniza ara no mitsara fa ampy zany aniza no itsara fa tsy ampy zay. Ny manara-masy no tokony ataon'ny fanjakana sy ireo sampandraraisa tokony raha misy ny fanodikotianam-bola eo anivon'ny seny fa tsy ny fitsabana mivantana tahaka izao ho iatrany fanazavana. Ain'ireo antoko politika tsy ho ampy 70 miliara ariary io ka hiteraka olana amin'ny ankatoka sy ny fotoam-pifidianana tahaka ny zavanisy tamin'ny fanavaozana tanteraka ny lisy-pifidianana sy ny fikorotanana teo amin'ny tety-andro. Ny fampiasan'ireo agent recenseur izay maro no manana olana amin'ny fandraisana tampikarama mandrakandroany. Ny mpanao politika izay mitaky ny fantsiana ny fomba fiasan'ny seny sy ny fahaleovantenany tanteraka isoroana no mety korotana eto amin'ny firenena. Sisy indépendance seny izay nge le autonomie ou izy autonomie nangatany Union européenne tamin'le tadidinareo tamin'ny observation teo igny autonomie en ressources humaines autonomie financière any seny rehefa vemenao agny vola ndray mandeha dia efa hoe fanazy igny dia efa malalaka izy manao an'igny fitsy zany nge dia ho fefezinao izy mazava azy fa l'hélicoptère mpanjakany tatitrany le vato le résultat zany dia efa sisy indépendance sony seny ary sy misy matoky sony ahoana magnahafantarana an'igny inona ny zavatra miseho entre temps izay marasany aleo ihany izy manana indépendance zao zany dia ohatra ny magnamarana le tenin'olo sisy indépendance ny seny. Andrasana araka izany izay ho toy ny titetibola anatanterahany seny ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany tsy faharoa ity hijanona amin'ny 70 miliara ariary io ve sa hitombo andehanana ny fifidianana araka ny tokony ho izy sy manaja ny demokrasia.
Atreto mbola maro ny baraingo amin'ny fifidianana filoham-pirenena ary tsy hainompeo ny senisy ny fitondram-panjakana momba ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna izay efa fantatratry ny ela ihany koa fa ho tapitra ny fihepitoam-piasana saingy tsy asiany tompona andraikitra resaka mandrakandroany. Hitantsika eo ny fandehan'izay vola ho ampiasaina amin'ny fifidianan'izay fa mampanano mety isiny ny hetsi-bahoaka. Eto amin'ny tany sy ny firenena raha ny vizotry ny fikarakarana ny fifidianana amin'izao fotoan'izao ny jerena ho ny teo anovy ny antoko HVM nanamafy izany ihany koa ny APM na ny antoko politika madio ary laza fa tsy ampy fanomanana mpitondra fanjakana amin'izao fotoan'izao raha tsy laza fa tsy ny vola natokana hikarakarana izay fifidianan'izay. Tanelahy Mino Artso. Maro ny fanitsiana tokony atao fanadiovana sy fanatsarana ny lalam-pifidianana eto amintsika ho ny teo anivo ny antoko HVM ho azy ireo isan'ny tokony irosona ny famerana ny famatsim-bola ampiasain'ny kandida amin'ny fampelezan-kevitra ny fijerena ny neutralité d'administration izay midika ho fiandaniana amina kandida iray izay azo heverina ho kandida mpanjakana fa ihany koa ny fanafoanana ny bulletin unique. Ahoana moa ny mahakasika ny campagne électorale misy mangalatra départ ny mpitondra lasa manao propagandy fa tsy manatanteraka ny programmany. Ny aty amin'ny mpisehatra lasa tsy fantatritsona izy ny tena izy ao anatiny ao. Zay toko mila jerena tsara hoe rehefa ahoana moa tsika manao pré-campagne, rehefa ahoana ny campagne dia ahoana rehefa miatraka ny fifidianana. Zay koa zany efa manao lokevitra foana hoe mila jeretsika amin'izay ty resaka mécanisme électoral ty resaka bulletin unique ty. Ho anay zany tsy tokony mila foanana amin'izay bulletin unique zay betsaka ny gasy very ny jaune. Satria betsaka loatra ny tahan'ny vatomaty tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna, fifidianana solombavam-bahoaka ary fifidianana filoham-pirenena ataontsika farany teo. Tsy teverina amin'izany zany satria raha zavatra misy amin'izao fotoana zao hitantsika tsara fa nasiony ary tsy mbola mahavoafena le fepetra. Raha ohatra ka nitanjona napetraka hatramin'ny voalohany tokony 30 tapitrisa ny isan'ny mpifidy tafiditra anaty lisy mpifidianana izao mbola 10 tapitrisa zay mbola tsy fantatra ny doublon anatiny zany ao. Zany mety mbola mihina hatrany amin'ny 20 tapitrisa io isan'ny olona mpifidy io. Raha vao vita ny fifidianana ho filoham-pirenena farany teo efa fantatra ho ny teo anivo ny APM na ny antoko politika madio fa iroso amin'ny fifidianana isika ka tokony nanomana izany ny mpitondra raha tsy lazava-tsy ny vola hikarakarana sy hiatrehana io fifidianana io. Hatramin'izao anefa hita soritra fa tsy ampy ny fanomanana ary manjavozavo ny zava-misy ankehitriny manoloana izany. Ny zavatra eno sy zavatra hita zany dia mbola manjavozavo be ihany ary mbola fanontaniana no mipetraka hoe hisy vola sa tsy hisy, ho ampy vola sa tsy ho ampy. Zay zavatra zany somary hanomezana etsiny ihany satria oka ho fantatsika indrindrandrindra ho antsika mpanao politika ho an'ny vahoaka malagasy ihany koa fa ny olona anankiray rehefa voafidy manomboka amin'ny fotoana navoafidy azy iny izy dia ny tonga ny ilany tompoko dia fa any ivelan'ny fanjakana, any ivelan'ny fitondrana zany hoe voafidy ianao dia manomboka ianao dia fa tokony miomana fa hiala eo amin'ny fitondrana. Ny dikan'izay zany raha iverenako le fanontaniana teo dia hoe manjavozavo aminay ny zava-misy ankehitriny eo amin'le resaka lisy mpifidianana. Olana goavana io aminay satria raha nampanantena fitondram-panjakana fa hanome resaka électricité na électrification de commune rurale tafiditra anatin'izany ny fokotany 7 sy 1 alina manerana Madagasikara ahafahana mikirakira ny solotsaina sy ny fahaizana arakajy mirindra amin'ny resaka logiciel zany apiditra ny anaran'ny olo anaty lisy mpifidianana dia fanontaniana no mipetraka ankehitriny hoe firy isan-jaton'ny trano eto Madagasikara moa zany ny fokotany eto no manana an'izay hoe jiro électricité zay. Efa maro ny hevitra naroso ahafahana manavao ny lisy mpifidianana saingy tsy vonina iroso amin'izany ny mpitondra fanjakana hatramin'ny androany ho ny teo anivo ny APM na ny antoko politika madio manjavozavo ary tsy mazava ihany koa ny mikasika ny logiciel ampiasain'ny CENI ho izy ireo ary mampametraka ihany olom-pirenena amin'izao akatoko ny fifidianana izao. Tanjona rehefa raha ny fanazavana ny ananana fifidianana madio tsy mitanila mangarahara ary ekeny rehetra indrindra ihany koa ny fifidianana mitarika amin'ny fialana izao krizy sy fantrana lala iainany vahoaka malagasy izao. Antsoava araka izany no nataony ireo antoko politika fiarahamonim-pirenena sy ny sisa amin'ny tokony andraisana fepetra ao anatin'ny fotoana fohy hanatsarana ireo rehetra miteraka ahiahy amin'ny fikarakarana ny fifidianana. Androany tsy ahivana nisy ny famelabelarana narana ady hevitra mikasika ny tanora sy ny zotra-pifidianana ary ny tontolon'ny politika teny amin'ny université Ankatso. Etsika izay nokarakarain'ny FES niaraka tamin'ireo antoko politika fiarahamonim-pirenena ka nanasana ireo tanora tsy hakanavaka.
fa itodovedivet eny anivo ny anteny mera-pireneny sika indrindra mahakasika ny kody minier izay mahaberesaka ihany koa amin'izao fotoan'izao ary efa miditra ao anatiny asam-boamera miditra amin'ny andro faharoa ny fandinihan'ireo solom-bavim-bahoaka ao anatin'ny voamera ny arena kibony tany sy ireo mpisehatra isan'ny tokony voakasika amin'ny fanavaozana ilay fehezan-dalàna ifehezana ny arena kibony tany na ny kody minier amin'izao fotoan'izao mihamafana ny adihevitra mandritra izany ary maro ireo teboka avy amin'ny fanjakana takin'ny solom-bavim-bahoaka itondrana fanitsina ao anatin'izay onona saina mitony fifampidiniana eo amin'ny solon-tena-mpanjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny arena kibony tany sy ireo solom-bavim-bahoaka ary ireo mpandraravy amin'ny sehatra tsy miankina ananana fehezan-dalàna ifehezana ny arena kibony tany ho tombontsoa ny Madagasikara sy ny vahoaka ao aminy eo ampiandrasana ny lalàna maro ny endrika fanapara-pahefana miseho hoy ny filohan'ny voamera manaonao foana zany ireo tompona andraikitra regional reo raha tsy teny fotsiny tenako amin'ny région maromaro zay misy an'izany toerana hitrandrahana zany manaonao foana koa ny sasasasina amin'ireo gouvernora amin'ireo toerana misy an'ireny fitrandrahana reny ka zay anisany ilaina andinihana nyty volavolan-dalàna mifena reny ankibony tany sy loran'ny karena stratégique ity mba iatoany reny abus zany le fanararaota mipahefana misy amin'ny région reny zany amin'ny faritra reny indrindrandrindra tompona andraikitra amin'ny faritra zany mikasika an'izay raha tsy teny fotsiny tena koa ao fianarantsoa amin'izao manao ny tiana ataony daholo zany na ny tarika ny fanjakana zany na ireo amin'ny gouvernorat zany na ireo amin'ny direction régionale miny ny tombo hoarina tamin'ny teo aloha ny vola sitrahan'ireo vondromahoaka tsinjara-pahefana amin'ity volavolan-dalàna ity saingy mbola ambany hoy ireo solom-bavim-bahoaka ny fanomezana lanja misimisy kokoa ny vondrom-bahoaka paritra itsinjara-pahefana ohatra ny commune zany dia tokony rehefa misy fitrandrahana ao an'ireny kibony-tany anatin'ilay commune dia tokony mahafantatra an'izany aloha ilay commune ary tokony vola miditra ihany fa zavatra misy dia ataon'olona tsinitsinina ny be ny tanàna ohatrany tsy misy na dia visite de courtoisie fa rehefa misy ny olana amin'ny fitrandrahana idiran'ny vahoaka ilay izy hoe tanàna anay ity zay vao atsona ny tompona andraiki-pahefana ena toerana famerana ireo fotoana ahafahan'olona mitrandraka izany hoe raha manao misy karazany maro moa fitrandrahana misy hoe artisanal misy hoe petite mine misy hoe grande mine reny zany tokony ferana ihany koa fa misy an'izany hoe efa lasa ilay taratasy nomena azy iny dia alazay lovaina hatramin'ny fitaranaka fara-mandimbony maro ny teboka tsy mbola hitovina hevitra amin'izao ao anatin'ny asam-boamera raha ny fanazavana hatrany momba ity fehezan-dalàna ifehezana ny arena kibony tany ity kody minier asa ho vaovao anatin'ity fotoam-pivoriany ity ve ny momba azy ahafahan'ireo mpisehatra manatanteraka ny asa araka ny tokony ho izy fa tsy mbola natamim-pivoarana ihany koa ny olana mianjady amin'ny seha-piariana lavanilina amin'izao fotoan'izao taorian'ny vidinana nataon'ny fanjakana indrindra ny tao amin'ny faritra sava mandidina ny 700 ny vokatra ny mbola eny ampelantanany ireo mpisehatra ankehitrindry raha ny ao an-tala manokana araka ny tatitra avy amin'ny solom-bavim-bahoaka avy any an-toerana ity faran'izay miantso hatrany ny fitondram-panjakana hitondra vahaolana matotra sy anafaingana ny fepetra enta manarina ny seha-piariana amin'izao fotoan'izao 20 andro mahery tsy katona ny tompandranona lavanilina ho antona 2 mandidina ny 700 ny vokatra lavanilina ny mbola eny ampelantanan'ireo mpisehatra raha ny ao amin'ny distrika Nantala amin'izao fotoan'izao tsy nisy fiantraikany tamin'ny famahanany olana sy seha-piariana indrindra amin'ny famarotana ny vokatra arak'izany amin'ny fepetra ny raisin'ny fanjakana hatretoka mampanany fisiny surproduction goavana amin'ny vokatra lavanilina enimpolo na 700 isanjato ny vokatra mbola vanilla masaka amin'izao fotoan'izao fa préparé ny ankabeazany amin'izao fotoanantsika miteny zao matatro dia matatro zany mpisehatra lavanilina amin'izao satria efa ho avaka ny le vaovao zao production vaovao zao efa ho tonga ray volana donc mety afanomboka ny anambanja dia na ny amin'ny misava zany ety afaka 2 volana eo dia andeha koa ka raha ohatra mbola tsisy raha mandeha amin'izay fotoan'izay dia mety tena paralysé tanteraka ny sehatra lavanilina tara ihany koa ny fanapahan-kevitra ny fanjakana amin'ny fanalalahana ny seha-piariana hoy ny fanazavana isan'ny efa nanaova-mpisehatra antso ny taonany maro ny tokony ampiarana ny lalàna laharana 7 amby 9 tsipika ohatra 9 amby 7
Ny 7 Desambra 7/7 milaza ny fanalahana an-tsena. Eo ihany koa ny tokony hanafoanana ny fameram-bidy nanomboka ny taona 2022 ary namafisy ny filakevitra minisitra ny 3 Aogositra 2022. Farany CNV notakiany mpisehatra horavana saingy nampina ny CVM na ny komity lavanilina eto Madagasikara indray. Rafitra izay andrasany hitondra vahaolana marina hoy ny solombavambahoaka. Dia rehefa nanangana CVM zany ny filoham-pirenena araka ny fieritreretiko anazy mety zegny donc hitanany lalagna tsara mety mahomby. Izy ka fa tegna mampahomby azy marina magnino manoola. Fa raha ohatra misy tsy fitovian-kevitra marobe zegny tegna ilagna fitandraemagna mba tsy asiany paralysé indray mandeha amin'ny production vaovao sy production fa misy amin'izao fotoana izao fô eto katsika samby sahirana raha ohatra misy dérapage. Fa ny vahoaka zao mila lavani mila mandeha malaky mba ampasambasambatra n'olo jiaby. Fa tena sahirana olo amin'izao fotoana izao. Noraisina teo anivon'ny filakevitra minisitra ny 7 ny volana May 2022 ny didim-panjakana. Manangana ny CVM na ny komity lavanilina eto Madagasikara raha iverenana. Ny rafitra izay natao anatanteraka ireo fepetra fanarenana tsy fanalalahana nambarany filoha ary andray sy andinika ireo fangatahana fahazon-dalana nondrana lavanilina. Raha nazava kila ny fangataham-pisehatra amin'ny fanafoanana ny rafitra izay mangeja ary mamotika ny seha-piariana toy ny CNV na ny Conseil National de l'Avenir. Isan'ny fanontaniana petraka maro amin'izao fotoana ny hoe ho azo antoka amin'ny fanarenana ny sehatra avy ny CVM ary havita hitondra vahaolana toy ny ahoana ho an'ny seha-piariana amin'izao volana vitsy tsy farana ny fiam-pitompiasana ny filoha izao. Ao anatin'izay tontolo ny toe-karena izay hatrany dia sehatra maro antoky ny fampandehanana ny toe-karena eto Madagasikara amin'izao fotoana no sahirana hoy ny mazovoan'ny vondrona Eoropeanina hatrany izay mila ny fandraisana andraikitra ny mpitondra fanjakana raha tiana ny siny ny fampandrosoana ny ela Ranefson. Maro ny fanavaozana mila petraka eto amin'ny firenena hanatsarana ny lafin'ny ara-toe-karena hoy ny vondrona Eoropeanina. Lesoka lehibe sy tsy mampandroso ny toe-karena eto Madagasikara ny sy tsy fampy ny fodrafitra azy manampy izany ihany koa ny afahapotehan'ny lalana izay sy tsy misy fanamboarana hatramin'izao. Manampitrotraka ihany koa ny fampiatoana ny sehatra izay sy tena mampiodina ny toe-karena hoy ny masoivo ny vondrona Eoropeanina. Mais le secteur minier est un des secteurs qui produit le plus de devises au pays. Ny sehatry ny arena kibonitany no mampiditra vola vahiny petsaka eto amin'ny firenena. Ny fampiroboroboana io sehatra io ihany no ahafahana mampitombo ny vola ao anatin'ny kitapo-mpanjakana. Saingy amin'izao nampiatoana ny fanomezana lalana amin'ny fitrandrana ka mampitombo ny fitrandrana tsy ara-dalàna eto amin'ny firenena. Andrasana araka izany sy ny fandaniana ilalalàna momba ny côte minier eo anivon'ny antenne mera-pirenena. Donc j'espère que le nouveau code minier que je n'ai pas vu va être discuté à l'Assemblée nationale. Manoloana ny fifanarahana amin'ny lafiny jona eo amin'ny Madagasikara sy ny vondrona Eoropeanina efa voafaritra ho ireo tompon'andraikitra ny zava-dehibe amin'ny fifanarahana fa miroso amin'ny famaritana ireo fanampiana sy ny fanohanana ny sehatra amin'izao fotoana. Trangam-piarahamonina kosa indray dia zaza fotsina ireny vatandela mitandro ny filaminana ireny misy safito no namony ainy androany tao amin'ny commune Manerinelina district Ambatoboeny amin'ny lalam-pirenena faheniny. Raha ny angom-baovao natao tsy fifankazahoana teo amin'ireo zaza fotsy sy ny ben'ny tanàna iray omaly no ny andohany disadisaka ny hitatra ny arara tamin'ity androany ity. Nisy ny fifandonana teo amin'ireo zaza fotsy sy mpitandro ny filaminana ka nahatonga io famoizana ain'olona maro io. Nisy ihany koa ny mpitandro ny filaminana naratra. Raha ny fantatra manao ny ezaka amin'izao ireo tompon'andraikitra ny antoerana ahafahan'ny olona manohy ny fiainany amin'ny andavanandro. Dia izay ihany koa no entsika amin'ny sendro vetivety ao anaty doka fohy ny fitrandrahana vato ataona sinoa iray ao Akarion amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny fitokoana mpiasa ny knampimady izay miandraikitra ny fanotana ny laza adina amin'ny fanadina mpanjakana. Ampany amin'ny vaovao misongadina sy fanadihadiana mbola hoentina aminao rehefa avy eo mandra-pitafa vetivety. Lalao atsika tellement mitsara cadeau isaky mividy totra teny manety na yellow one ianao dia mahazo cadeau foana. Mahazo cadeau foana na amin'ny numéro 038 na 034 anao sady mandray anjara amin'ny fisariana isan-kerinandro sy any amin'ny farany lalao. Fisariana azahoanao finday avo lenta
Motorola Edge 5G, kit mbaliky, TV écran plat, ary PS5 sy loka maro hafa koa. Tao ilalao e! Lalao atsika, za telma, za mahazo cadeau. Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina ilay menaka manome tsirony nandronao isanandro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, misatra amin'ny telo sy roa arivo. Vous étiez très nombreux la première fois et cette fois, on vous offre encore plus. Du jamais vu chez Batimax. Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tout le magasin et 20% sur tous les carreaux. Je dis bien 20%. Offre valable jusqu'au 15 mars au 15 mai. Alors, n'attendez plus. Rendez-vous dans nos showrooms Batimax, Injar et Tsarlalan, ex-Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ce n'est pas n'importe quel rasoir Bic. C'est un Flex 5, doté de 5 lames. Enfin, plutôt 6. Chaque lame s'adapte au contour de votre peau, tout en douceur. Même sous le nez, en toute facilité. Sa sphère métallique améliore l'équilibre pour un rasage parfaitement contrôlé. Je garde toujours le contrôle. Bientôt. Big Flex 5. Révélez le barbier en vous. Manatitra ny arabatrano tombokilasy tongovavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Isantarantsika izay dia tsy eken'ny amponina ny fitrandrahana vato ataona sonoa ao amin'ny commune Carion sy Alarby. Ambatomanga amin'izao fotoana izao ilay orinasa izay efa nanototra tanimbary sy nanimba tanin'olona maro. Tsy nisy fierana sy fangatahana alalana nandritra ny fanatanterahana izay ka eton Andria Tsilavo. Taitra ireto-ponina ao amin'ny fokotany misy satelo ao anatin'ny commune Carion raha nahita ny tanimboly sy ny tanimbarin'izy ireo voatototra. Teo vao nanontany ny anton'izany. Taorinin'izay vao fantatra fa orinasa vahiny tantanana teratany sinoa iray hitrandraka vato no nanamboatra ny lalana ka nanototra ny tanin'izy ireo. Rehefa nitaraina tany amin'ny commune na ireo tompon'ny tany, nisy ny fampiantsona ny roatonta. Tsy tonga nefa ireo mpitrandraka sy mpanototra ny tany fa nanohy antsokosoko ny asa nataony raha ny fitarainana voaray. Rehefa nitrokisa zany le tany etreo dia nanafagaganja tonga tately le buldozer miteny manao hoe efa nirarainy PDS ianareo ny adjoint inona mbola nitoizinareo ny trongy zao no navaliny le conducteur na buldozer miteny manao hoe nahazo orte zay ozy izy fa hoe efa nahazo alalana hony zay nefa ny Carion miaraka mivory aminy tsy tonga izy zely izy adjoint ny andro tany zay tsy tonga izy hay izy zany name consigne le buldozer ny trongy en'ity. Dia rehefa tonga taty zay ny rivaniny ihany to mbola nitoizinareo nefa nareo fa nirarana dia ozy izy hoe nahazo orte zay fa efa milamina hono. Tetikasa efatry ny ela izy io raha ny fanazavana saingy tsy nanaiky ny mponina noho ilay tetikasa tsy voafaritra mazava ary tsy misy ihany koa fanarahana mazava amin'ny tompon'ny tany. Tarian'rehefa namboakely satria tamin'izany ambotsilesio ambombory io no nangatahany misy alanina sinoa izy tompoko. Dia zay tsy namety satria efa nampahalalany anay fa hoe 5 kilometra vol d'oiseau zany no tratran'le zavatra ho angatahany zareo ary izy hitrandraka mihitsy fa tsy andidy vato. Dia zay zany sady miaro an'le tanimbarin'olony reto zay no miaro an'le trandraka any koa satria ratrandraha moa ny taminay inona no volenay ary andritry ny 7 taona izy hitrandraka anay mba izy le taranaka faramandimby ao ariana zay tompoko ny teniny mba hitarainana aminareo. Araka izany nitoy ny fanoherana ary tsy nanaiky ny anoizana ny tetikasa ireo tompon'ny tany nampiantso ny be ny tanàna avy amin'ny commune Rovoakasika izany ihany koa izy ireo
alarobia Mbatomanga sy Karion ary nisolitena ny orinasa izay tsy nahatonga solitena tamin'ity androany ity. Rehefa nataony fampiresahana, ny commune alarobia Mbatomanga no nanome alalana erisoana amin'ny asa. Fanomezan-dalana izay tsy neken'ny mpanolotsain'ny commune no izy tsy nisy fakan-kevitra tamin'ny mponina voakasiky ny tetika asa. Tena ampahafantarina aminareo koa i président conseiller moa izay avy atao akaikato ihany. Misy taratasy fanohanana mihitsy izay efa nataonay ihany. Mbola hoaseho aminareo moa izay rehefa mandeha le démarche rehefa avy eo zoaby misy dia misy taratasy fanohanana izay nataonay ihany. Enay akory tsy hoe fitadiavana tombotsoa fa le feo amin'ny vahoaka mihitsy zany izay nanaovanay an'izay taratasy izay. Tsy nahavaly ny fanontaniana napetraka taminy mikasika izany ny ben'ny tanàna alarobia Mbatomanga ny anafana ny toetra raha. Tsy miraharaha ny olona hoe ina hoany mbola zavatra tsy fantatra ny any maninona ianao zany namiteny zao raha miseta tsy valinao maninona reo tsy niteny hoe alohan'ny itondrasana an'io hoe zao hoe tonga dia atao io raha lalàna resana amin'ilay izy alohan'ny kitianareo an'io tokony misy apporn'olona raha utilité publique tena anareo misy expropriation sady misy procédure. Tapaka taorian'izay fa tsatra tanteraka ny asa rehetra onerana ny fahasimbana amin'ny tanin'olona ary arahana ny dingana rehetra tsy maintsy lalovana momba ity tetikasa fitrandrana vato ataony sinoa ao an-toerana ity. Andrasana ny mety ho toyiny. Izay aloha zany ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ny famolavolana ny lalàna hifehezana ny arena kibon-tany mihisatra raha ny zava-misy eny anivo ny antenimera-pirenena ankehitriny sy ny fandrafetana ny fakakevitra samihafa raha toka ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny arena sy ny akora samihafa misosoka ihany etsy ankilany. Tontolon'ny fampianarana kosa dia nitokana nanoloana ny trano fiasany ireo mpiasan'ny kinampimata amin'ity androan'ity no tsy fandraisan'izy ireo karama efa 2 volana izao. Misy katrano an-trano ihany koa ny fandraisana ny mpiasa ho mpiasam-panjakana ao amin'ity orinasa ity ka isan'ny antony fitokonana ihany koa ny fitakiana andraisana azy ireo ho mpiasam-panjakana raha ny fanazavana Hilary Nasoniaina. Tsy voasamba no misedra olana amin'ny karama tahaka izao ireto mpiasan'ny kinampimady ireto raha ny fitarainan'izy ireo tonga amin'ny fitokonana trano vao mandray fepetra ny tompon'andraikitra ireto mpiasa izay natao ankilabao hatramin'izay manoloana ny fandraisana ho mpiasam-panjakana ka takin'izy ireo ihany koa ny andraisana azy ireo amin'izay ao anatin'izao fitokonana izao. Zay zany hatramin'izao indray dia efa 2 mois zay mbola tsy nahazo ny karama mitovy an'ilay taloha 4 volana ihany. Apetrako siny raisiko fotsiny ny ofatrano efa betsaka mivoaroka ny ofatrano efa tatratra zay voaroka foana ny ekolazy ny zanaka kinampimady igny zao ka sahirana mihitsy ny mianatra raha tsisy vola dia efa miferina ankizy zany dia efa tsy mampifindra ankizy zany. Inona moa mahatonga ny orinasa ity ny mpiasa tsy ho raisina ho mpiasam-panjakana zavatra misy matsy dia zao izahay mpiasa eto raha zay fa hoe anareo tsy mahazo mpiasam-panjakana fa nareo tsy miasa tsy izahay ngeny tonga manatanteraka ny asa fa zay baiko ny azy nefany hoe tiano atao dia ino ataony raha tena magaga ny directeur tsy miteny hoe ty directeur ty fa ny directeur zay nandalo teo alohan'ireo tondra olona 12 tonga dia niarana asa taminy lasa mpiasam-panjakana tontolo fa maninona zay ve zany mavimavy sa ahoany mampalahelo fa zay ny hitako solution mety raiso ho mpiasam-panjakana ireto mpiasa ireto dia tsy misy tsony zao tsy fandraisana karama zao fa milamina. Ny kinampimady no miandraikitra ny fanontana ireo laza adina amin'ny fanadina-panjakana ka izy fiatraikana any amin'ny fotoam-panadina-panjakana ho avy ity fitokonana ity raha ny fanazavana no ireto mpiasa izay nilaza ny tsy ampitsahatra ny fitokonana raha tsy misy ny valy mahafapo. Eto amin'ity orinasa kinampimady moa zany dia miantoka ny fianaran'ny secondaire rehetrarehetra zany hoe eo amin'ny fitaovam-pianarana mpianatra rehetra tokony ho atso-dolo natao ka manomboka amin'ny zoma zao zany dia efa hiditra ny mpanao suzuana CP sy BBC nefa ny mpiasa anao an'izany tsy mahazo karama io zany mety hisy fiatraikany io fa zahay mba mangataka amin'ny madame le ministre mihitsy mba avoay ireny karama. Reo mpiasa zay ireo manana mpianatra daholo zay hoe hiditra hianatra anao examen nefa le olona concerné amin'ny zay zany tena concerné mihitsy amin'le examen nefa zahay indray tsy manana vola ampianarana ny zanakay. Zoma manomboka no miditra ny mpanao sujet ny mpiasa ministère sy mpiasa ato indrindra satria mpiasa ato no mitana ny machine nanaovana an'le sujet dia io zany mampanahy olona tsy miandraika raha maveno ampanaovinao zavatra oatra zany dia zavatra oatra tsy normal ihany izy. Androany no voalaza fa voantsona amin'ny ministera ny fanabezam-pirenena ny délégué ny ireto mpiasa ireto ka eo ampiandrasana ny vokatry ny fampiatsony izy ireo miankina amin'izay ny tohizany ny fitakinana tsira ny taritratrany.
ao anatin'izay tontolo ny fampianarana izay hatrany dia miteraka fatiantoka ho andreo mpianatra eny anivony oniversité mpanjakana amin'izao fotoana ny fahavereza taona teraka ny fitokonana lavareny ataon'ireo mpampianatra izay mitaky ny tambokaramany sy ny maro hafa ho ireo mpianatra nanaovana fanadiadiana tamin'ity androany ity ireto farany izay mitaky ny anajan'ny fanjakana ny fepetra rehetra mikasika ny fampianarana eto amintsika ahafahan'ny fampianarana mizotra araka ny tokony ho izy Daniela Mino Arso. Maro ny fiatraikan'ny fitokonana lavareny ataon'ireo mpampianatra eny anivon'ny oniversité mpanjakana tsy misitraka araka ny tokony ho izy ny tambokaramany amin'ny fianaran'ireo mpianatra ho ny fanehoan-kevitra ireo mpianatra nanaovana fanadidina androany ny 720,000 mpampianatra eny anivon'ny oniversité mpanjakana eto Antananarivo izay saika vakatera misedra olana amin'ny lafiny fandraisana tambokarama isan-taona. Amin'ny mampianatra anay dia ny tena hoe ny antom-pisinay etỳ amin'ity oniversité ty dia ny hanofo fahalalana. Lazaina foana zany fa hoe ny tanora no avin'ny firenena kanefa anatina sehatra ohatran'izao tsy inona moa zany fa ny fitokonana amin'ny ankapobeny indrindra fa ny mpianatra sy ny mpampianatra dia manjary lasa tsy voahaja izay le hoe fanovozam-pahalalana izay ka amin'ny voalohany aloha ny fiatraikany ho anay mpianatra zany amin'ny mampianatra anay dia zao hoe lasa tsy azonay zany le hoe fahalalana tena hoe takinay ilavanay an'le hoe mpampianatra amin'ny ankapobeny. Izay mpianatra zany victime izay amin'ilay satria izay zao ho anay manokana zao gestion dia ho avy zao ny examenay dia nefa ny akamako mpampianatra anay efa vacataire daholo zany hoe tsy mpampianatra permanent zany fa passagère dia zany hoe karaha amin'ny fanjakana nefa ry zareo efa taona le tsy nandray tambokarama iny dia misy fiatraikany be dia be aminay zany le izy ho anay manokana satria le examen sady sarisary dia lasa manimba résultat le izy. Ankilany tokony ataon'ny fanjakana lahara-pahamehana ny famahana ny olana ny fampianarana eto amintsika ho hiatrany ireo mpianatra. Toa zany amin'ny mampianatra anay ny tenenako dia zao hoe manao antsoavo amin'ny fanjakana mba hajao re tompoko ny fepetra rehetra izay hoe misahana ny mpampianatra sy ny mpianatra mba hahafahan'le hoe fanovozam-pahalalana izotra tsara zany. Amako manokana aloha alohan'ny fiandohan'ny taom-pianarana fanjakana efa manana budget ny fanjakana zany hoe aketo avy ny budget antiny any amin'ny fanjakana dia efa misy ny budget ny aty ny université fa tsy hoe ataon'ny zareo iny le izy dia miandry gré foana zareo fa voakan'ny zareo le izy zay le izy dia mila hoe tokony ataon'ny zareo prioritaire zany le izy. Hoarina amin'ireo mpiasa mpanjakana hafa isany misedra olana matetika eo amin'izay lafiny tsy fandraisan-karama araka ny tokony ho izy izay ny mpampianatra eto amintsika antony iresona izy ireo matetika amin'izay fitokonana lavareny izay raha tiana nefa ny ananana tanora vao volavola ara-pahaizana sy ara-pahalalana tokony izy vahaolana roso mialoha isorohana ireo fitakiana samihafa mitranga eny amin'ny anjerimanontolo. Lafim-baovao hafa lalany iray ahafahana miroso amin'ny fampandrosoana ny fametrahana ny tany tandalana eto amin'ny tany sy ny firenena ireo auditeur andiany fa 7 eo anivony CEDS na centre d'études diplomatiques et stratégiques isany manana didy sy andraikitra eto amin'ny tany sy ny firenena ihany koa ireo manam-pahaizana sy avaram-pianarana ka antony antso ataon'izy ireo amin'izao fotoan'izao raha ny fanazavana fity nokolona. Tsy ampy ireo manam-pahaizana mandray andraikitra eto amin'ny firenena ankehitriny hoy teo anivon'ny CEDS isany manana adidy amin'ny lafiny politika natoekarina ireo avaram-pianarana sy manana fahendrena samihafa ho fampandrosoana ny firenena ilaina ihany koa ny fijerena angina ny mikasika ny tany tandalana sy ny fijerena ny ara-drariny amin'ny fitantanana eto amin'ny tsika. Izay mahatonga ny mieritreritra hoe ny teboka mahakasika ny état de droit ny voalohany indrindra fahatsika mandeha roso avy amin'ny antsoina hoe développement na ny fandrosoana satria rehefa tapa-kevitra tsika hoe ny sehatra rehetrarehetra tokony hanao izay tandrify azy araka ny lalàna ny fanentana amin'ny tsirairay avy dia mino izy rehefa samy anatanteraka ny vina sy ny andraikitra tokony ataony ny institution antsika rehetrarehetra raha iresaka indray mahakasika ny territorialité tokony ho raiky tapisaka ao anivontsika ny fandraisana andraikitra mahakasika ny fijerena amin'ny lafiny ara-drariny sy rarany sitsy ny fitantanana ny firenena na ny fitantanana araka ny lazan'olana azy teo ny alem-pirenena. Ireo rehetrarehetra ireo no natambatra anankiray mba hitondra fieritreretana sy vina vaovao ary izay koa hoe ataontsika hoe andeha ataontsika hoe alerte.
ankilany tao anatin'ny fanadihadiana izay nataony CEDS no nahitana ireo olana eny anivon'ny fiarahamonina izay sakana ho an'ny fampandrosoana. Lahara-pahamehana raha ny fanazavana hatrany ny fametrahana vinam-piarahamonina mijery manokana ireo lonilony samihafa ahafahana mampandroso an'i Madagasikara. Ity voka-pikarohan'ny fokon'olona 47 izay misokatra ho an'ny olom-pirenena rehetra. Ny fokon'olona 47 dia velanay malalaka aminareo ny sokajy azy raha politika izy na tsy politika. Ny mpianakavian'ny CEDS na mbolambola vozaza dia nametraka vina mba ho fanovana sy ho fijanoana ny arepona misy anivon'ny fiarahamonina. Tokony manana ny rafi-piarahamonina mahomby mitondra makany amin'ny fampandrosoana sy ny ara-ekonomika ny zavatra rehetrarehetra ny karohana sy volavolaina namoana io fokon'olona 47. Mandritra ny hetsika université lohan-taona izay ho tanterahina Antomasina ny 7 Mey ho avy izao, araka izany no amelabelarana auditeur andiany fa 7 eo anivon'ny CEDS ny mikasika ireo lesoka sy saikana amin'ny fampandrosoana ankehitriny. Andranjara anatin'izany ireo matiana sy manam-pahaizana samihafa. Tanjona araka izany ny fanomezana tolo-kevitra amin'ny fametrahana ny tany tandalàna sy ny anjara biriky entin'ireo manam-pahaizana amin'ny fampandrosoana ny firenena. Valalana maro eto Antananarivo no tsy mbola misy fanamboarana treto araka ny fampanantenaina nataony fitondram-panjakana. Tsy mbola hita araka izany ny fanatanterahana ireo asa amin'ny akabeny raha ny fanadihadiana natao. Nateo azy izay filazana mazava ny andraisany fanjakana Fobe Antanana ny fanamboaran-dalana. Eto andrenivohitra izay Nela Ranevson. Toy izao ny lalana nampanantenainy fitondram-panjakana vao ho amboarina ary ho raisina Antanana ny fanamboarana izany. Maro amin'ireo hafaritra eto andrenivohitra no ahitana lavaka tahaka izao efa tsy afaka andehanan'ny fiara intsony. Raha ny ao amin'ny hafaritra Ampasika manokana, saika ireo lalana manodidina ny 67 hektara no efa potika avokoa ary tsy mbola misy ny fanamboarana hatramin'izao. Zay ivona afaka efa bolana no ifarana ny fempitom-piasan'ny filoham-pirenena ankehitriny. Mitaraina havokatry ny fahasimban'ny lalana ireo vahoaka mampiasa ny lalana. Zany efa tena hoe tsy lalana intsony ny lazana an'ity fa lavaka. Satria zay camion tonga eo zany tonga dia miletika eo dia parainy andro camion io zany matory eo. Ka mba miangavana ireo mpitondra fanjakana mba hijery manokana an'ity lalana akasiny ity fa mijaly izay vahoaka pitarika sarety eto akasiny. Voalohany olana dia voamay goka be mihitsy sady lavaka be mihitsy io en plus an'izay ny dalany cité rehetrarehetra tay rehetrarehetra tonga dia fangaro daholo rehefa dobo dia lasa mijaly le mpivarotra lasopy toy ireny karazana voasary voankazo fanohana rarabola vahoaka dia tsy afaka manao kotikota fa nareo manana fahefana sy manambola indrindra mba ahoaka mba hanamboatra zao lala zao fa tena lalina be io fa mba mitsobona reo ao fa hitanareo tena lavaka be eo na camion raha tonga dia bloqué eo. Zay ivona tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra fa ny fanjakana no anao ny fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra. Amin'izao saika mikatso avokoa ny fampandehanan-draharaha ataon'ny fanjakana ka isan'izany ny fanamboarana ny lalana. Sahirana arabola ny fitondram-panjakana ankehitriny. Mipetraka araka izany ny fanontaniana hoe ho vitan'ny fanjakana ihany ve ny fanatanterahana ireo fampanantenana izay nataony. Dia ho toy ny fampanantenana maro rehetra ihany koa ve zany ny fanamboaran-dalana eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao. Fa voafatreny noho ny tokony ho zakany gadra ao amin'ny fonjana mba hatondra zaka amin'izao fotoana izao ankoatra ny olana amin'ny resaka foto-drafitrasa manano sarotra ny fisitrahana rano fisotro madio. Tsy ampy ihany koa ireo mpiandry fonja raha ny fanadihadiana hatrany. Misy 503 ireo voafonja tokony ho zakany fonjana mba hatondra zaka. Manodidina ny 200 kosa izany ankehitriny raha ny fanadihadiana natao. Ankoatra ny tsy fampy ny hevitra ho an'ireo voafonja, antitra ny foto-drafitrasa, manano sarotra ihany koa ny fisitrahana rano fisotro madio izay 2 litatra sy tapany isan'andro isan'olona.
mitaraina manolona ny fanaterana sakafo ihany koa ireo fianakaviana. Fomba fiteny mahazatra moa hoe mihinana gagazo kanefa na izany azy efa tsy dia mangazo loatra ny baziny sakafo raha dia mifaritra loatra mangoro fa efa misy ny karazany sakafo izay omenan'ireo voafonjy ireo mariako ihany zay ao ka zava tsara, ao ny mangazo, ao ny vary, ao ny katsaka, ao ny tsaramaso, ao ny voanemba, misy légumes ao anatiny zany rehetrarehetra zany no sakafo ho an'ny voafonjy. Kanefa na izany ara le fianakaviana manatotra sakafo ho an'ny voafonjy. Ireo sakafo aterina ho an'ny voafonjy ireo kosa nefa dia misy fepetra raisina ao anivony zany satria tsy izay sakafo rehetra ho aterina no raisina. Matetika manko ny arina maloto tsy dia araka-pahasalamana loatra ilay sakafo aterina dia tsy maintsy miteny le mpandrarano fonja hoe avereno any io sakafo io dia lasa menimenina le fianakavian'ny voafonja hoe fa maninona koa zay ny ilana vaniny. Ankoatra izay olana amin'ny fotodrafitrasa ny fonja miisa 4 ao alaotra mangoro amin'ny ankabeny tsy ampy ireo mpiandry ny fonja, tsy manana fiara entina miasa ihany koa ireo tompon'andraikitra. Antony mampirongatra ny kolokolo eny an-toerana raha ny fanazavana ny fahalaviran'ny fonja izay tsy ahafahan'ireo fianakaviana manatitra ny sakafo ara-potoana. Ny fandraisana sakafo zany raha eto anivon'ny faritra loatra mangoro dia manomboka maraina hatramin'ny fidiran'ny voafonja hatramin'ny 4 eo. Matetika nefa ireo olona mpanatitra sakafo ihany koa tsy manatitra sakafo izy raha tsy efa miditra ilay voafonja dia tsy maintsy ho averina le izy. Dia eo izy tonga dia teneniko amin'izay zavatra eo izy no mifampiresaka amin'ilay mpandrarano fonja hoe aleo mba ampidirina mena ivola ianareo. Tena izay mihitsy ny zavatra misy noho le fahataran'le olona dia le olona misodo ahe an'ilay mpandrarano fonja mba hatafisy satria matetika ny raha eto Ambatondrazaka manokana no resahantsika avy any atsimon'ny tsara tanàna le olona tonga zany hoe le lalana fivezivezeny raha andro vao tonga aty Ambatondrazaka. Ho fanampiana ireo voafonja amin'ny lafiny ara-tsakafo, misy ny fandaminana izay ataon'ny fonjana Ambatondrazaka sy Moramanga ahafahan'ireo fianakaviana manatitra izany. Pejin'ny fanatanjahantena mahakasika ilay vola avy amin'ny CAF nambara ho valikasasara ny Bariatsanina farany teo noho ny fahazoan'izy ireo ny larana fahatelo izay niteraka resa be ihany koa amin'izao fotoana izao. Tapakaraka ny fivoriana arahan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny teo anivon'ny federasiona malagasy ny taranja baolina kitra ny mpilalao sy ny staff fa 100% ny vola no anjaran'ny mpilalao amin'izao fotoana izao raha toka ny 4% ho an'ny federasiona sy ny maro hafa. Ho hitantsika eo araka izany na iravina ny makasika ity olan'ity na tsy taorian'izay fivoriana izay. Maresaka irasan'ny pirenena manodidina ny 7 hetsy hatreto ireo mponina nitsoaka ny fonenany ao Soudan noho ny fisian'ny ady amin'izao fotoana izao. Maro amin'ireo hopitaly ao andrenivohitra ihany koa no efa tsy miasa intsony raha ny zava-misy any an-toerany. Toute la journée, les patients affluent dans cet hôpital de Khartoum. Tontolo andro mirohitra eto amin'ity hopitaly ato Khartoum ity ireo marary. Ity toerana ity izay isan'ireo mbola misokatra ao an-tanàna na eo aza ny ambana mitsabo ireo maratry ny ady hatrany ireo mpiasa maraina hatramin'ny hariva. Manao fandidiana kely izy ireo ary mitsabo izay rehetra tonga. Maimaimpona avokoa ny rehetra. Na izany aza raha ny fanazavany sahirana noho ny tsy fahampiana raha tsy ilaza afa-tsy ireo fitsaboana ny aretina hafa sy ny tsy fahampiana ny fitiliana raha. Hatramin'ny 12 aprily ny atombohan'ny ady maro amin'ireo hopitaly no efa feno na ihany koa voataroka bomba. Sarotra ny amatsiana fanafody azy ireo. Tranga izay manamafy ny fahasarotana amin'ny fitsaboana ao an-toerana. Manambana ny mponina ihany koa ny anoanana satria maro amin'ireo toeram-pivarotana no mikatona. Ny farany herinandro teo nisy nandropa ny fitoeranentan'ny PAM, tranga izay elohiny ny firenena mikambana. Talohan'ny ady sotany iray amin'ny 3 no iarany anoanana any an-toerana na eo aza ny fanampiana. Mbola tsy mitsokatra tanteraka ho an'ny fitaterana izany ny ady hevitra sy ny fanarahana atao ao Arabia Saoudite amin'izao fotoana. De corridor humanitaire. Ny farany eto ihany koa ny fotoanantsika ho an'ny androany naiza misy anao ankasitrahana ny safidinao tsy misaraka amin'ny fahitalavitra kolo hatrany ary mbola anasananao ihany koa amin'ny toy ny fandarana mandrapitafa ho amin'ny rahampitsondray ary tombo kilasy tongo vaveloma tombo.
Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Telsuluajiv. Vous a présenté Ni Vaovao. Du jamais vu chez Batimax. Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tout le magasin et 20% sur tous les carreaux. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vaovao. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.